Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Tsetsatsetsa tsy aritra kely ny androany 21 desambra dia miaina ny atao hoe solstice d'été ny ila bolantany atsimo ary isan'izany i Madagasikara. Fohy kokoa ny alina ary lava ny amin'ny andro. Dia izay izay no mikasika an'iny fa raha mikasika ny vinan'ny toetr'andro indray dia hitohy foana ny orana eto Madagasikara hatramin'ny alarobia ho avy izao. Afa-tsy ny any amin'ny faritra atsimo andrefana iny no ho maina ny andro. Dia toy izao ary ny antsipiriany amin'ny toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso e. Ho amin'ny maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona any amin'ny faritr'i Menabe iny. Hisy ihany koa ny sisan'oram-baratra any Boeny sy ny morontsirak'i Sofia. Hibaliaka be ny masoandro any atsimo andrefana sy Androy ary hifandimby amin'ny rahona izany ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro any atsimo andrefana, Androy sy Anosy ary ny morontsiraka afovoany andrefan'i Madagasikara iny. Hanoram-baratra kosa any amin'ny faritra sisa fa hiseho izany amin'ny takariva sy ny amin'ny alina any Analanjirofo sy Atsinanana iny. Dia raha ny mikasika ny maripana indray no asiantsika teny fohy dia tsy dia misy fihetseham firy raha noharina tamin'ny androany. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 17 degre ny ambany indrindra any Vakinankaratra any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia 34 degre celsius ny ambony indrindra hitantsika menamena be amin'ny sary any atsimo andrefana any. Dia ity manaraka ity indray ny toetry ny andro amin'ny nosy na firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara. Hisy ny andian-javona vao maraina ao Johannesburg, holalovan-drahona kosa Nairobi sy Bangkok. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ao Milan sy La Réunion, hanorana avokoa ao Paris, Maurice, Comores ary araha-kotroka izany indraindray ny faritr'i Seychelles. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hiposaka amin'ny dimy ora mahery 14 minitra ny masoandro ary hilentika amin'ny enina ora hariva mahery 22 minitra. Dia izay izay no izy mametraka ny mandra-pitafa tompokolahy sy tompokovavy.